Abatuko lafina ra tuko vavy tafony eto ndretsika amin'ny takariva ity dia manasanao ihany koa anaraka ny fampalalam-bavao hatramin'ny farany zavantranga teo anivon'ny ministeran'ny arena kibonitany sy ny fanomanana samihafa ary ny fanehoan-kevitra manodidina ny firosoana makany amin'ny fividianana eo ihany koa ny tontolon'ny fampianarana ireo no santionany hoentina amintsika amin'ity takariva ity manasanao anaraka ny fampalalam-bavao hatramin'ny farany nanapa-kevitra ny anatanteraka fitokonana fanairana mandritry ny valo amby efapolora ireo mpiasa eo anivon'ny ministeran'ny arena kibonitany nanomboka tamin'ity androandroany ity arak'izany mitaky ny amoahana ny naman'izy ireo izay voaroiroy tamin'ny fikasana amoahana vola mitentina 50 miliara ariary teo anivon'ny BCMM ireto fikambanany mpiasa ireto ho fanehoana firaisankina sy ho fangatana ny famoahana amin'ny mpiasa ministera telo izay nampijirina vonjimainka teny Tamora omaly rehefa avy nandalo fampanoavana no nyraharaha fikasana moka vola 50 miliara ariary teo anivon'ny BCMM dia nanatanteraka fitokonana fanairana amin'ny mpiasa ministeran'ny arena kibonitany androany. Izahay mpiasan'ny ministeran'ny arena kibonitany dia manambara hevitonina fa tsindry azo lena ny fampidirana ponja anyireto namana ireto Andriamatoa, Andrianarisoa, Filemona, Andrianjarasoa, Filemona, Andriamatoa, Andriamanantena, Joary, Andriamatoa, Ranaifisaonina, Gilbert. Satria ny fanakanana ny tsy amoahana ny vola 16 miliara 800 milion ariary tao amin'ny BCMM indray no tonga azy ireo no niditra tonja koa noho izany dia manao fitokonana fanairana ny mpiasan'ny ministeran'ny arena kibonitany tsy akanavaka eraky Madagasikara manomboka anio alakamisy 5 volana desambra 2020. Tamin'ity fotoana ity moa dia nisy ny fampatsiahivana ny zava-nitranga tamin'ny 15 volana novambra teo a dia nisy rola fatatsika fa tonga taty amin'ny ministera aka vola tapanosony ny ordonatera sy ny agent comptable azona ny vola 16 miliara io noho ny fahafantaran'ny taty amin'ny ministera de milohan'ny tranga zavatra io a dia nampilaza ny tao amin'ny gendarmerie ny taty amin'ny ministera ary de fantatsika tsara fa rolazenana tetidratsy zany a de voasanta tamin'ny andro io satria reo mpiara-miasa aminay reo dia mahafantatra tsara fa tsy maripototra lay fangatahana ny vola satria fantatsika tsara fa eo amin'ny fahazonany vola mpanjakana dia misy fombafomba maro arahana fa tsy hoe mitondra taratasy atosony anao a dia iny dia mavita azy fa misy a ambaratonga maro a zay vao tonga eo amin'ny fahazonany vola. Ireo rolana no taratasy osika dia voalaza fa mpiasa eo anivon'ny fiadidiana ny teteza mita teo aloha miisa telo kosa raha ny fantatra ireo mpiasa avy eo anivon'ny ministeran'ny arena kibonitany izay voalaza fa hiaran'ny tsirariny sy ny tsindry azolena dia nitalen'ny arena kibonitany ny ordonateur ary ny agent comptable. Raha mpitsona ny fantatra dia aneho ny firaisankina ireo mpiasa ka ho eny ny fitsarana nosy izy ireo izay andro isin'ny audiance amin'ny fangatahana fahafahana vonjimaika mangataka ny amoahanany mpiasa telo izy ireo ary misy ny fepetra ho raisina ao aoriany 8 ora raha tsy mahazo valiteny mahafa-po izy ireo.